Ajanontsika hatreo ny mahakasika an'izay fanomanana ny fifidianana sy ny tontolo politika fa efa manomboka manamboatra ireo lalana simba mampitaraina ny mponina vokatry ny rotsak'orana ankehitriny ny sampana eo anivon'ny kaominina. Ny mpiandraikitra sy ny fikojakojana ny fotodrafitrasa moa no mandray an-tanana izany amin'izao fotoana izao. Io ihany koa no antony iray miteraka ny fitohanan'ny fiarakodia eto an-drenivohitra raha ny tati-baovao. Ny 75 isan-jaton'ny lalana eto an-drenivohitra ankehitriny no simba avokoa, vokatry ny rano miandrona, indrindra amin'izao fotoam-pahavaratra izao. Anisan'ny antony iray mahatonga ny fahasimban'ny lalana ihany koa ny fanamboaran'ny olona trano eo ambony lakandrano ka tsy misy lalana ivoahany intsony ny rano maloto ary dia miandrona amin'ny toerana iray ka manimba ny lalana ifamezivezen'ny mponina. Betsaka tokoa ankehitriny ireo lalana izay ilana fanamboarana haingana ary efa manomboka mikarakara izany ny eny anivon'ny kaominina, saingy ny enti-manana hoy ireo tompon'andraikitra no tsy ampy, indrindra fa ny fanampiana tokony ho azo avy amin'ny fanjakana. Anisan'ireo lalana izay ahiana ohatra ny etsy Faravohitra, lalana Rajaofera, ary efa nanao antso moa ny kaominina mahakasika azy io ary efa misy orinasa izay miara-miasa aminy toy ny Fonds d'entretien routier misahana azy io. Mahabe menomenona ny olona tokoa amin'izao fotoana izao ilay lalana pavé midina, lalana Rajaofera, midina manoloana indrindra ny Honda, ilay pavé izany. Izy io raha tsaroantsika tsara tamin'ny herintaona ohatr'izao tapaka tokoa io lalana io ary ny fiaraha-miasa, ny asan'ny fer izany, Fonds d'entretien routier no nandray an-tanana an'izy io dia nisy orinasa izany manao azy. Hatramin'izao izany mbola tsy vita hatramin'ny farany ilay asa, mbola tsy natao réception hatramin'ny farany izany ilay izy fa izao moa tsika tonga ato anatin'ny fotoam-pahavaratra indray dia misy riaka miraraka izany io mandalo eo rehefa avy ny orana dia lasa ny orana daholo ny fasika mitazona ny pavé rehetra dia lasa mikorotana ilay pavé fa efa niresahana ary handray an-tanana an'io ihany koa izany hiverina Ho avy eo ny entreprise hanohy ny fanamboarana sy famerenana amin'ny laoniny an'ireny pavé simba eto amin'ny tanànan'Antananarivo ary indrindra eo amin'io lalana Rajaofera midina amin'iny Omda iny. Manodidina ny 250 metatra tora-droa eo ho eo ankehitriny ny lalana efa vitan'ny kaominina ary mbola misy ireo eo an-dalam-panamboarana. Tsy vita irery anefa izany asa goavana izany hoy hatrany ireo tompon'andraikitra eny anivon'ny kaominina fa tsy maintsy misy ny fiaraha-miasa ary indrindra ny fanentanana ny mponina mba hahay hitsinjo ny fotodrafitrasa misy eto an-toerana izy ireo izay efa somary tranainy avokoa.